Radio Don Bosco manolotra ho anao ilay mitantara indray miseho. Nampitondraina ny lohateny hoe. Hotely maty faharoa. Tantara nosoratan'i Gérard Rabemanantsoa na i Tiana. Holalaovin'i Rakoto, Anja Liva, Simez, Niravo, Faly ary Antsa Ravalo. Nandray feo, Roland Ramanantsoa. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala. Efa ho herinandro mahery izay no nodianay avy any amin'ny hotelin'ny maty. Nefa ity anah ity mbola tsy niteny tsy nivolana ihany. Ny masony foana no vandravandrany sady ohatr'ireny hoe olona very fanahy ireny. Hum. Andraso aloha omena sakafo sao dia noana ary ny malalako. Ah chérie a, manao ahoana ry ato? Dia maninona hoa zany tsy valin-dry mihitsy e hein? Manitra ihany ange hoa ty e, le olo ty ndriky ry Diana a! Hum hum, ao fanana ve aloha ndry e hein? Efa reto vitako reto tsinona ny sakafo harivako. Lasa, aleo tetehako madinika amin'ity antsy ity le hena fa ndry mantsy ohatran'ny mbola tsy mahavita mandrirotra henako. Zahay ao amin'izay. Ao moa hoe ao an, sokafy tsara ny vava. Zay dia tsakoy amin'izay e! Oay, nitodika moramora taty amiko Diana sady nibanjina ny masoko. Diana, za ihany ange hoa ty e! I Manitra e! Manitra le malalanao. Dia iny fa nisafoany moramora ny tarehako. Ah, mety izay angamba vao tena hoe niverina ny saina e. Diana, oay, faly be aho, faly be aho fa afaka niara-dalana amiko indray ianao hamakivaky an'ity fiainana ity. Diana, Di, ay! Maty aho! Ay! Nalainy kay ilay antsy avy nampiasaiko teo dia Avy hatrany dia natsatony tamin'ny tendako. Tena mijinika tsy tanany ra. Ah! Diana zany ny anarako letsy vaniny ity fa ino ah! Ino! Mazava! Ie. Tsy tomombana hatramin'ny farany ny fombafomba nataonareo e! Ity tantara horenesinao manaraka ity dia niseho volana vitsy tao alohan'ny tranga nahazo an'i Ilo iny. Mba aoka moa ki izay fa inona ary ity a! Harary eo ange ndry ny farany e! Jereo nge raha tsy efa ritra hatramin'ny ranomason-dry mihitsy e! Ka tsy rariny akia. Nahoana no tena esorina tamiko sahady ny olon-tiako? Fa nahoana? Tsy mbola zaza hitambarana. Ny trano aza moa mbola an-dalam-panamboarana. Tsy rariny loatra akia ry Ilo a! Efa zay re ry Manoa no anjarany a! Tsy afaka mandahatra ny lahatra efa voatendry ange tsika e! Marina akia izany lazain'i Tovohery izany a! Mila mitraty ndry! Sitraky nantenaina ange ky ny hahita an-dry mitomany lava ohatran'izao e! Ka raha tsy sitrany ary ny hitomaniako ohatran'izao dia maninona any navelany ho irery teto ka an! Ka mpivahiny ange izy no ety ry Manoa fa tsy hoe hitoetra eto mandrakizay e! Mpivahiny toa ahy sy anao ka tsy maintsy handao an'ity tany ity na ho ela na ho haingana. Ka aloha loatra e! Tsy zakako! Aa! Tena hamono tena aho reto a! Tsy misy dikany intsony ny fiainako! Omeo pozim-boalavo hanaperako ny aiko! Omeo pozim-boalavo! Ampio aloha hitazona azy! Eo ry aloha, ampio aloha! Anao toa foana eto ange ity a! Eo aloha ampio a! Inona re izany no ataoko an'ity namako ity ry Landro? Manoa? Ary andeha ho aiza akia ndry? Aa, misy vondrona fandehanako izay akia ihany a! Fifampizarana alahelo sy fifankaherezana ilay izy. Andeha ho any akia za. Olona namoy olona akaiky vao tsy ela daholo no mankany. Groupe de parole et de soutien zany? Ie, hain-dry tsara. Misy thérapeute any mihaino sy manoro hevitra ary mampitraka anay. Humm, tsara be kosa akia izany ko. Ary tsy nolazain-dry ahy mihitsy ny fisian'izany an! Aa, izay aloha akia fa lasa an! Ka sao dia mila aterina ary aloha ndry na ohatran'izany e! Aleo akia amin'izao fa tsy maninona. Fa misaotra an-dry sy Tovo Hery tokoa akia teo foana nanampy sy nankahery anah an! Izy. Raha tsy teo angamba akia nareo dia mety tsy haiko intsony izay nanjo anah ohatran'izay ko! Misaotra fa efa tsy maninona intsony akia an! Tsy misy tokony hisaoran-dry akia izany an! Izany ange akia ny maha mpinamana e! Manoa! Manoa! Mano! Ty indray le zalahy ty! Fa inona loatra ary no tsy arina aty amiko e? Manoa! Inona ary ty mitsotsoka be ty kosa e an? Humm! Tsy mitsoaka anao izany aho re fa maika hamonjy fodiana fotsiny aho. Manoa, azoko aterina ange ndry raha izany e an? Humm! Aoka izao fa tsy maninona. Tsy hiolakolaka angamba aho fa tonga dia hitsiko ny resaka ry Fetra moa? Ie, Fetra. Hoe ahoana ry Manoa? Humm? Tsy tiako mihitsy hoa le za arakarahana ohatran'izao e. Oay! Te, Manoa, tena miala tsiny raha natezitra anao fa tsy izany velively ange ny tanjoko e! Tena miala tsiny akia. Fa inona? Ka ny mba ho namanao re ry Manoa a! An? Eny oa! Ny ho namako? Eny oa! Fa inona no mba mahaliana anao ny ho namako? Manoa, eo amin'ny defensive be foana ange ianao izany ry Manoa e! Tsy haninona anao izany ange aho ahy e! Na izaho koa aza ange mampalahelo kely ry Manoa e! Raha tsy diso tokoa aho dia toa hoe maty tampoka ilay olon-tianao nefa ny raharahanareo efa akaiky raha ny araka ny notantarainao nandritra an'ilay séance de parole iny e! Eny e, mampalahelo tokoa ianao. Ary izy mahatadidy be a! Eny e, tsapako mbola tena voadona tokoa ianao e! Tsy hanely be anao hisokatra amiko nefa aho fa tiako ho fantatrao fotsiny hoe eto aho ho anao raha ilainao. Ary manana vahaolana hampisiana ny alahelonao ihany koa aho e! Amin'ny fomba ahoana? Aa! Izay aloha angamba fa hitako tena maika be ianao izany e! Amin'ny manaraka indray dia tohizana ny resaka an! Tsy azoko mihitsy koa ity lehilahy ity. Rehefa manomboka liana ilay olona dia odiana mitapy indray. Fetra? Manoa? Tô manatona ihany ianao marina. Fa za nga moa hatramin'izay nitsoaka anao ka. Iza no mahalala ko. Fa efa zava-dehibe amiko aloha izao fitadiavanao ahy izao e. Zara toa efa ela no te hanampy sy te ho namanao koa ange e. Ka io fanampiana lazainao io mihitsy ange no mba tiako ho re e. Humm, raha ny marina dia mahafantatra toerana izay aho. Toerana ahafahana mihaona sy mifampitsaka amin'ny maty ilay izy an. Humm, toerana ahafahana mifampiresaka amin'ny maty? Eny oa! Fa manany any avy ianao sa ahoana e? Olona efa hoe maty ve dia amin'ny fomba ahoana no mbola ahafahako mihaona aminy? Aa! Andeha koa aho fa tsy handany andro amin'ny angano sy habobonao fotsiny eto ka! Nataoko fa mba olona maritra ihany ity ianao kay nampirediredian'ny fiainana fotsiny. Tsy rediredy velively izany Manoa fa tena marina! Ary azoko atoroko anao ilay toerana sy ny fomba fankanesana mankany. Hôtelin'ny maty no anaran'ilay toerana, hôtelin'ny maty. Hôtely izany ilay izy? Ie. Fa tsy hoe hôtely maty no mahagaga kely. Ny maty angaha mbola afaka hitrano amin'ny hôtely? Ka efa izay mihitsy no antom-pisian'ilay hôtely e! Natao hihaonana amin'ny maty. Dia mandoa vola ve izany ny mankany? Ianao ity koa tsy mandoa ka! Ny fahavononana ihany no ilaina ry Manoa. Fa une fois fotsiny nefa ianao makany a, dia tsy maintsy manasa olona iray hafa indray farafahakeliny hakany ihany koa a. Tsy maintsy manao dokambarotra tsinona ny hotely fa bouche à oreille no azon'ny client-ko. Raha azoko tsara ange izany dia efa tany amin'io toerana io koa ianao e! Ary noho io fepetra nolazainao teo io no mahatonga anao mandresy lahatra fatratra ny hoe hakany? Azonao tsara mihitsy, efa tany tokoa aho. Ary tsy izany velively no manosika hiresaka aminao fa tena hoe fitia te hanampy anao fotsiny e! Hum. Mba tantarao ary hoe inona sy inona no tokony ataoko sao dia mba ho resinao lahatra ihany aho. Ah, tsotra kely re a! Hum. Mila fotsiny ianao a, maka ny ratsambatana anankiray an'ilay olon-tianao. Volo vitsivitsy ary zavatra iray tena tsy foiny fony fahavelony. Ireo no mila entinao any dia azo antoka fa hahita an'ilay olon-tianao ianao. Hum. Ahoana tsara hoe ry Fetra a? Samy manana ny tsotra keliny amin'ny marina ny olona a! Taminao angamba no tsotra izany namaky fasana izany fa raha ny amiko aa sady na te hahita mafy ny vadiko koa aza aho tsy hahavita hanimbazimba ny razany izany mihitsy. Hay, ry Manoa, ka tsy tia azy ianao matoa ohatry samy mirisika sy manao an'izany mba hahitana azy e! Aa tsy mahavita an'izany ary Fetra raha tsy efa ny vadiko ondanako ndeha hamaky fasana. Afaka mifanampy foana ange hoa tsika e! Afaka mifanampy. Azoko anaramana olona ny manokatra ny varavaram-pasana, dia maka an'ireo zavatra ireo sisa no anjaranao. Afaka miaraka aminao any am-pasana koa ary aho raha ilaina izany e! Tsy afaka mikitika ny razana kosa anefa fa tsy maintsy ianao ihany no maka an'ireo zavatra ireo an! E, aza moko. Tsy nampoiziko zavatra maharikoriko ohatr'izany koa ity horesahanao amiko ka. Eny e! He! Manolotra vahaolana ihany moa no azoko atao fa tsy afaky ny hanery anao amin'ny safidinao aho e! Fa raha tapa-kevitra ianao an, dia ity ny laharako. Hum. Mila manapa-kevitra faran'izay haingana anefa ianao fa hisy fitaterana mankany afaka 3 andro. Raha tsy izay dia afaka enina herinandro indray an. Izay aloha an. Hidirana ianao fa izaho hiambina aty ivelany e. Jesoa! Tsy mino aho hoe izaho no hisavasava razana aty am-pasana. Minoa vitanao le io e! Ty, ty ny labozia. Zao an, aty ianao an dia mizara tsy mitonona an'le anarana teo fa tena fady zany any amin'ny hotelin'ny maty an, tena fady. Toerana anjakan'ny demony ve izany toerana izany sa ahoana marina no hoe tsy azo itononana ny anaran'i Jesoa e? Dia tsy haiko loatra re fa tsy azo atao fotsiny an. Sady efa hoe aza mitonona an'izany intsony hoa. Humm, fa zavatry ny demony tokoa ve moa hahavita ny iraka hamaky fasana aty ohatran'izao humm, andry. Humm, ahoana hozy ianao ry Manoa? Aa, dia tena tsy hiaraka amiko hiditra ao mihitsy ve izany hoa ianao e? Aa, k'efa hoe tsy mety hoa, tsy mety. Eny ary e. Zay. Zany fofona re ry lanitra ô! Tsy laitra. Efa andro vitsivitsy koa moa izay no nandevenana ny nantenainako. Aiza ho aiza eto moa? Toa eto raha tsy diso aho ny fitadidiako ka. Teo fona aminao aloha ry nantenaina a. Ho foana raha tsy maintsy hanao ohatran'izao. Tiako loatra ianao ka tsy foiko. Mbola te hahita anao mafy aho. Aiza moa ilay antsy teo? Ty eto. Misy ranon-javatra mivoaka avy ao amin'ilay lambam-paty. Ty eto ny lohany. Hisy hodi-doha manaraka mihitsy angamba izany fa toa be dia be ny volo azoko ka. Rantsan-tanana sisa. Ary aiza ho aiza ary izany tanana izany? Tiako ho zakain'ny tanany havia ka. Aiza indray ilay pince teo? Dia ho sahako tokoa ve ny hanaisotra ny rantsan-tanany amin'ity pince ity e? Tsy maintsy ataoko rangahy izao a! Noho ny fitiavako anao ihany ry Nantenaina a! Izay. Andriamanitra ô! Toa miarina nijery taty amiko daholo ny razana ato am-pasana a! Ah! Hosena re ty e! Iza mamikitra ny tanako izany? Andriamanitra! Nantenaina! Tena nantenaina ity mitazona ny tanako ity! Maty aho! Aza fikirinao mafy ohatran'izao ary nantenaina a! Matahotra aho! Nantenaina hoa! Fa inona izao mampiantsoantso anao izao ry Manoa? Ry Manoa! Vonjeo aho e! Tazomy nantenaina mafy ato ny tanako! Oh ry Manoa! Aiza koa izay nantenaina mamikitra anao eo e! Ny sainao koa angamba no efa doton'ny tahotra loatra ka! Eny tokoa. Hitanao izao? Ary andao hivoaka tato amin'izay ny fetra fa sarotra ny tahotra ato a! Hum, atolory ahy ary ny tananao e. Aiza, aleo taty ny tananao dia andao. Izay. Inona indray izany izao no dingana manaraka ka? Ianao aloha esory ilay tahotra e. Mankany amin'ilay gara hakana an'ilay lamasinina mankany amin'ny hotelin'i Max isika e. Gara? Eny oa. Fa aiza? misy an'izany Rafitra? Eny an-janahary izay ry Manoa, eny an-janahary hoa an! Vazivazy re izany e! Toerana tsy natao ho hitan'ny olona tsy manana fanasana ilay izy, azonao? Indraindray aho lamasinina no mitatitra mankany, indraindray aho kalesa, ary indraindray aho karabe. Hay ve e! Ty hadalako. Izany no tena hoe mahatokotoko olona fahatany. Inona tokoa moa izany ny ataoko raha toa ka mpivarotr'olona ity olona arahako ity? Manoa, eto izany no toerana iandrasantsika azy an. Hay, tsy misy n'inon'inona ange eto ry Fetra e! Ka mbola tsy tonga ny fotoana e! Mbola amin'ny 12 latsaka fahefany anie izao e! Fa hono hoa, enao marina ve hoa tsy mba matahotra e? Za mantsy ty sady havivian'ny hatsiaka no havivian'ny tahotra nefa ianao toa ohatry ny tsy taitra akory. Aza matahotra re fa efa eto aho namanao a! Inona ary ty e? Tena misaotra tokoa re ry Fetra a! Oay, misy lakolosy maneno izany. Izany no manambara fa efa amin'ny 12 ora alina katroka izao a! Ary efa ao ilay lamasinina. Ao aiza? Avy enga ianao e! Avy eto, avy enga ianao e! Io, io e! Oay, ary toa misy lamasinina tokoa io? Ohatran'ny tsy dia tazana tsara fotsiny ilay lamasinina noho ireto zavona manodidina azy. Ka andao malaky ary e! Efa irery manatona ireny daholo koa ny mpandeha hafa ireny. Ary taiza koa no nipoiran'ireny vetivety teo? Dia olombelona ve izany re sa inona? Andao malaky fotsiny re, andao e! Zay, dia mazoto toerana an, mazoto toerana ianao. Izany fa manomboka mandeha ilay lamasinina. Misy tonelina maizina be io aloha io sady lava be izy izany. An! Ary toa vao tafavoaka an'ilay tonelina ilay lamasinina dia niova ho harafesina be. Andriamanitra ô! Ary toa lasa razana goaka maso be daholo koa ilay mpandeha niara-niditra taminay. Fa lozina re ity e! Hum, efa hatramin'ny voalohany ange ireny no tsy olona fa fanahy mirenireny e! Ireo fanahy tsy mahita ny lalan-kizorany intsony, tavela teo anelanelan'ny tontolon'ny maty sy ny velona ireny. Angaha? Ie, fa inona tokoa aloha ilay zavatra tena tsy fon'ilay olona fony fahavelony nentinao e? An? Collier? Collier yin yang mifameno. Collier yin yang mifameno? Firavaka roa samy hafa rehefa lasa anankiray rehefa ampifanakaikezina no le andry amby ao amin'ny vatony e. Ity ambozonako ity ny iray ary ny iray tany amin'ny Nantenaina. Ary ny anao ka? Ny ahy iPhone 13 Pro Max an'i Marina no nentiko aty a. Telephone? Eny moa. Hay ve mety koa na telephone aza ny entina any e? Ie, ka io anie no tena tsy foiny sy nandaniany ny androny e. Ah, tena tsara tarehy ange izay olo tiako izay ry Manoa e, tena tsara ange izany. Izany e? Manoa, azonao aseho ve ny sarin'izany Marina olo tianao izany raha tsy mampaninona anao? Ah, tsy maninona ka, tsy maninona mihitsy. Andraso ange e, andraso. Io, tandrio, io. Hay e! Toa tsara tarehy be tokoa! Ary toa misy fitoviana kely amiko ange izy izany e! Oay! Aa, efa ity aloha ny hotelin'ny maty e! Efa ity. Oh, aiza ny fihezinezin'ilay trano? Ary rakotra zavona be an! Ny tokotany amin'izany ohatran'ireny cimetière ireny. Dia tena misy razana milevina ve ao amin'ireny e? Dia asa moa ko. Efa ho tonga indray izay ny vahiny manaraka ko. Andraso aloha hikarakara cocktail de bienvenue fa efa lany koa le tatiko. Ivomboay a! Ampiarahana amin'ny ranomaso kary sy voankazo sisa ngoaika. Hehehehe dia asiana rano misimisy sisa dia izay. Ao tsara. Izany migadona ao an-tokotany ao izany ny lamasinina. Eh, tonga soa aty amin'ny hotelin'ny maty re ry anakisany ô! Salama tompoko. Ah, Nenibe Ravelongoa re no anarako ry Manoela a! Eh, eh, ty aloha ny cocktail sotroy dia rehefa avy eo omeko anareo ny lakile an'ny chambre anareo e! Misaotra tompoko. Eh, ato ary ny efitranondriko e! Eh, ato sy ary efa mikato-potsiny io e! Misaotra tompoko. Tompo Jesoa! Fa. inona koa reto mandady eran'ny plafond reto? Sady romotra be nge izy izany e! Marina reto raha tsy atsambotra aty amiko aty! Vonjeo! Vonjeo e! Kiala mainty maso sy kiala mavo maso! Mipetraka! Ohatra e, sady manina aty amin'ny efitry ny vahiny aty moa tenisany e! Eh eh lasa mivoaka any! Nopetrohan'i Nenibe ilay biby mainty be anankiroa teo dia niherina sady lasa nitsiriaka nivoaka any ivelany any. Azafady retsy fa sendra ze biby tsy mahalala fomba. Fa biby inona ireny ry Nenibe Ravelongory a? Eh eh biby fiompiko re e! Biby fiompinao? Tokony tsy naninona an-dRiko ihany ry zareo fa ndriko nitonontonona an'le anarana teo fotsiny nge no naharomotra an-dry zareo e! Mety mbola tsy fantatry ndriko angamba fa tsy azo iantsoana an'izany anarana izany aty a! Tandremo fa raha mbola mandrono ohatr'ireny dia tsy afaka miaro an-dRiko intsony aho satria efa zay ny lalana mifehy ny hotely e! Eny ary tompoko, dia miala tsiny indrindra. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho marina. Ity efitrano ity koa moa mampatahotra be izany. Lambam-pandriana sy ny lamba-datambatra ary ny lambam-baravarankely amin'izany ohatran'ny mainty be daholo. Na ny jiro ampoule manazava ny efitra aza moa mitsolopilopy hafahafa izany. Raha araka ny tenin'i Nenibe Ravelongory izany dia hoe manomboka rahampitso alina amin'ny 12 ora ohatran'izao ka hatramin'ny 3 maraina no tokony hanomboka hahita an'i Nantenaina. Ary mandritra ny 3 alina io. Ah, efa tsy andriko sahady. Eh! Manoa! Dry! Ary mba iza koa ary izany miantso ny anarako izany? Manoa! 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 Sa i Fetra atsy ambadika atsy? Toa ao an-dalantsara ao mantsy raha ny fahenoako azy izany. Manoela! Izay indray. Aleo hoe hivoahako vetivety. Hum, tsy misy n'iza n'iza akory. Sa ary iza koa io mijoro eo afovoan'ny lalantsara io? Olona io sa inona? Ary lava marotsaka be nge izany vatany izany e! Hay, eny fa merika aty amiko. Dia mandady amin'ny tany ohatran'ny hoe hanenjika ireny. Ah, aleo miverina any amin'ny efitranoko haingana ka. Izay. Mety ireo fanahy mpirenireny nolazain'i Fetra angamba ireny. Ah, tsy hivoaboaka ato intsony aho ka. Sady ozy tokoa kay moa Nenibe Ravelongory hoe tsy azo atao ny mivoaka ny efitra aorianan'ny amin'ny 12 ora alina. Fa mba fasan'iza daholo tokoa ary ireto tokotany ireto e? Ah, ohatran'ny misy anarana ange eo amin'ilay takela-bato ao izany e! Aleo hoe mba jerena eny e! Tony izaho efa tamin'ny taona 90 no maty. Dia ity indray aho vao tamin'ny herintaona. Ary ity? Toa vao nohadiana mihitsy ary izy zaniko. Vao nandevenana olona angamba. Andriakako eo, ary toa, toa anarako ange io misoratra eo io e! Soratra eo io. Dia datin'ny rafakapitso ilay voalaza fahafatesako, fahafatesako. Oziana re ity e! Kay! Iza koa izany manosika anà izany? Nalatsaka ato anatin'ny lavaka aho marina. Dia izany fa misy manototra. Lasa aty amin'ny tarehiko daholo! Daholo! Tena tototra e! Tototra e! Sempotra e! Tototra, sempotra oa! Ay! Ay! Andriakako ay nofy! Mbola ato am-pandriana Hum, ary tsaratsara aza mihitsy ange Rafetra izany e. Sady lava volo no tsara bika sy tarehy. Lefintsika moa dia aoka fotsiny miaraka amin'ilay nifiny somary sosona kely. Ary, ary henjana koa le ty zany raha hanao tazan-davitra an! Izy kosa aloha tsy ratsy an! Sa hono zalahy? Eh, tena mitovitovy tokoa aloha e! Tena amin'le goût an'lah mihitsy. Sady tsy mifankaiza amin'io ange letsy ny endrik'ilay rafotsiko e! Tena marina e! Humm. Sambatra lesy lesy ny nahita azako. Za ty mbola tsy nahita izay sipa hoe idealy ho entina aty hampidirana ny fanahin'ny dian'anga e! Courage letsy fa tsy maintsy mahita foana lah, courage lah ry Manitra a! Hein? Dia rahoviana hono izany no atao ny fombafomba ka hein? Aa mety rafakapitso angamba an! Satria mandritry ny alina farany ivahiniananay aty hozy Nenibe Ravelongory. Afaka be elah Rafetra a! Ary aleo lesy bainina aloha hiala maivana fa efa tia manatona ity koa nenlah a! Eh, sûr re, sûr letsy e! Manoa! Manoa! Hein? Ao tsara! Efa vonona hihaona amin'i Lery, an? Androany mantsy no andro voalohany iresahanao amin'i Nantenaina olon-tianao an! Ee, vonona ka! Ay! Efa tsy andriko azako. Fa tena mampanofy ratsy hoa ty toerana ity e! Mba marina e! Manoa, normal be kosa ange izany e! Na ny anaran'ilay hotely fotsiny aza dia mety mampanofy ratsy. Indrindra moa fa amin'ny alina he! Fa mila mahatanja-tsaina tsara ndry a! Tanjona foana no ataovy ao an-doha, zany an! Efa rahalina ange dia hihaona nareo e! He! Zay tokoa aloha e! Fa mba iza hoa le tovolahy niresaka taminao teo e? Toa ohatran'ny tonga dia lasa mantsy izy vao nanatona ahy. Hum, tsy izany kosa ka! Tsy ianao izany no nampandeha azy teo. Manitra re iny e, manitra. Ah, bandy niara-nianatra tamiko tany amin'ny oniversite iny e. Hay e! Dia nahoana anefa no taty nareo vao nifanena fa tsy tao anatin'ilay lamasinina? Ka na izaho koa aza mba gagako. Minitra vitsy sisa dia higadona ny amin'ny 12 ora alina. Tsy haiko intsony na tahotra na inona mampitsangam-bolo ahy ohatran'izao fa mila miomana izany aho fa hisy zavatra hafahafa hitranga eto. Izay tokoa. Misy rivotra mifofofofo eran'ny efitra. Atopatopan'ny rivotra daholo ny lambam-baravarankely. Io fa ohatran'ny misy. Setroka ambolombolony eo afovoan-trano. Dia iny fa mamendrika olona. Ah! Dia ny nantenaina io mipoitra eo io. Dia nantenainako! Manoa, nanao ahoana izy tao? Nifankahita tamin'i Nantenaina ihany ianao? Ha? Ie. Hay kosa. Tena tsy mampino ry Fetra a. Zany e? Tena tafaresaka tamin'i Nantenaina araka an'ilay nolazainao tokoa aho. Sady tsy vitan'izany fa afaka nifampikasoka taminy ihany koa. Tandremo fotsiny raha sao dia mahavita zaza mety hisy angatra ao a. Fa angaha izany azo atao? Ary liana be izy a. Zaho e! Jereo. Humm, ajanony any koa izany fa marikoriko ka. Humm, ka inona ary no tokony harikoriko amin'izany ka? Inona? Fomba fanaon'ny mpifankatia ange izany e! Hotely rahateo no misy anazy e! Ajanony any hoa izany resaka izany Fetra a! Ese ary Mano e! Ianao kosa aloha dia tsy maintsy hanahy e! Ein! Miandry kely fotsiny hozy Neny Bera Velongory dia azo tanterahana ny fombafomba. Ein! Manoa! Manoa! Izay indray ilay feo miantso. Mba iza loatra aza izany e? Aa! Tsy hivoaka any intsony kosa aloha e! Manoela! Fa iza izany e? Nisokasoka ho azy teo ilay varavaran'efitro. Dia iza koa io mitsikilo io? Matahotra aho marina. Ilay zavatra lava marotsaka be indray io. Eny fa mandady moramora dia nianika ny fandrinako. Matahotra aho. Aa! Aleo saronako ny lohako. Izay kosa kay fa nijanona ka. Mety lasa angamba. Andraso hoe avoakako moramora ny lohako. Andriakato ô! Mbola eto ambony keto kay! Kendany aho marina! Hay! Marary mafy aza ny lohako izany. Ary tsy afaka mihetsika ange za izany e! Fa maninona moa e? Ah! Rivotra maizimaizina hafahafa ange izany misy ahy izany e! Ary mifatotra ihany koa ny tongotra aman-tanako. Dia iza koa ireto manao sarotro mainty manoloana ahy ireto? Eny fa manatona ilay anankiray sady nanala ny sarotrony. Ah! To, to i Fetra! Fa ataonao inona? Ah! Tsy hiolakolaka aminao ary manoa fa aleo tonga dia tsiko ny resaka. Ho ataonay fitoeran'ny fanahin'i Marina olon-tiako ny vatanao. Inona? Ino ah? Miala tsiny aminao aho fa tsy maintsy nataoko izao ahitako indray ny Marina olon-tiako e. Hahatonga azy ho isan'ny velona indray. Fetra! Fetra! Fa loza inona re ty lazainao e? Izao ah, raha tianao ho fantatra koa dia za no tao ambadiky ny nahafatesan'i Nantenaina olon-tianao. Ahoana tsara koa e ry Fetra? Eny e, kisendrasendra no nahitako anao an. Ary taitra mafy aho tamin'ny fotoana voalohany izay nahitako anao. Ianao manko misy fitoviana be amin'i Marina olon-tiako e! Efa nodimandry izy. Dia nalaim-panahy hitsiriritra anao. Raha ny marina, efa amam-bolana aho no nanara-maso anao sy nantenaina. Raha mbola eo anefa nantenaina dia ho sarotra amiko ny hahazoako anao e! Sy sarihana anao hakany amin'ny hotelin'ny maty. Izay no nahatonga hiroso tamin'ny famonoana azy. Ah! Ah! Tsy ho vanona! Mpamono olona! Eny e, ka izay sisa no azoko atao e! Hay ianao izany no namono an'i Nantenaina fa tsy loza toy ny loza rehetra akory ny nahafaty azy! Ah! Tsy nahafaty! Ese e! Ho tanteraka amin'izay izany ny faniriako satria efa ela loatra izay fotoana niandrasako izay a! Dia ho aiza izany ny fanahiko ka ho aiza? Andao ny vatanao e! Ary ho solon'ny an'i Marina. Efa misy fasana amin'ny anaranao ihany koa nge ao amin'ny tokotanin'ny hotelin'ny maty ho marika fa efa tsy isan'ny velona intsony ianao e! Lanitra ô! Hay izany efa fambara ratsy ilay nofiko indray alina ry fa tsy tongatonga ho azy. Ie! Aa! Ela be izany fa mila nataitevanao amin'ny ranao ato amin'ity vera ity aho aloha. Kay! Maty aho marina! Lasa aloha zay! Zay! Hay! Eh eh! Aza be tatasika eo tsony ry lekely ty fa mandeha ny fotoana! Omeo ahy le vera misy ny rà nareo! Ty ary e! Ty ry Nenibe Ravelongory a! Azafady indrindra e! Mangonongonona hafahafa Nenibe Ravelongory dia misy tovovavy miseho eo afovoan-trano. Mety fanahy angamba fa haharitra be ny volokotiny. Eny fa manatraka ny lohany dia misy setroka mainty be mivoaka ny vavany. Ozininy ity marina fa misotra mankaty amiko ilay setroka. Vonjeo e! Vonjeo! Oay! Toa tsy nikika intsony. Dia, dia tsy hita intsony koa ny fanahin'i Marina. Dia zao a! Satria ato mombana hatramin'ny farany ny fombafomba, vao ny fatorany dia eto an'efitra ao izy hakaina e! Izany ve? Ho aiza ny hafaliako? Ho ay marina! Misaotra indrindra ry Nenibe Ravelongory a! Tena misaotra e! Marina a! Marina a! Mba ianao ve ndry e? I Fetra ihany re ty e! Hum? I, i Fetra? Eny oa! Oay! Toa i Fetra tokoa! Fa aiza zany? Ato an-trano re ianao zao e! Ato an-trano ianao! Ie! Ato an-trano? Eny oa! Hafahafa be ange izany fahatsapako ny tenako izany e! Narary angaha moa za sa naninona? Aa, normal be satria isan'ny velona indray ianao ary ao anaty vatana vaovao sady salama tsara. Vatana vaovao? Eny oa. Izany hoe. Ie, nandaitra ilay fombafomba natao tany amin'ny hotelin'ny maty ry Marina a. Efa ety amin'ny tontolon'ny velona ianao izao. Izany tokoa ve? Tsy mampino. Ary inona mampitomany anao? Dia aza mitomany ohatran'io intsony moa e! Aa, ranomason-kafaliana ny ahy Marina a! Faly loatra aho e! Ohatran'ny hoe mifangarongaro be izany hoa ny zavatra ato an-dohako ato e! Ohatrany hoe mifangaro amina fahatsiarovan'olon-kafa zany. Eny e. Normal be ihany koa izany satria hozy nenibe Ravelongoro hoe mbola mizatra an'le vatanao vaovao ianao e, ary mety mbola misy fahatsiarovana amin'ny manoa tavela koa ao an-dohanao. Aa, tena aleo aloha za haka aina kely mihitsy ka. Eny e. Ohatran'ny marary tampoka teo koa izany lohako izany. Eny hoa, maka aina ary aloha e. Dia teneno ahy izay zavatra ilainao na hoe tsarotsaroin'ny vavanao fa hoentiko anao e. Fetro? Hum? Ahoana akia izay ry Malala? Ahoana hoa? Mba avelanao hifoka sigara kely ve ary aho e? Eh, ianao ange hoa efa tokony tsy handray an'ireny intsony e! Sady vatana tsy mpifoka ange io misy anao io e! Ka marary kosa ange hoa mozy aho tamin'lah ny lohako e! Sady elah ihany no niteny teo hoe teneno izay ilainao ko. Humm, eny indray ary e! Manendrika be ahy kosa ilay kopy. Ohatran'izao foana ange ny etom-bolonao e! Za anefa mba nanantena hoe notazoninao ilay volo lava be an'i Manoa teo. Fa za aloha no olo-tian'lah sa Manoa e! Sady ataonareo lehilahy inona koa anefa volo lava? Hohanina? Aa, mba misy sodidina re rehefa mba raikitra ny. Hum, inona indray? Sady aza resahana an'izany manomanoa izany intsony koa ka! Efa marina zao za. Fa na izany na tsy izany aloha dia tena nahay nisafidy ihany ianao nisafidy an'ity manoa ity hampidirina ny fanahiko e! Fa tsy dia mifankaiza firy mantsy izay roa vavy. Mety hozy izy aza angamba ny olona hoe rehefa maty ilay olon-tiany dia ny rahavaviny indray no nivadianao e! Fa hono ary Marina, ahoana tokoa le mariazintsika sy ndry e? Atao rahoviana ihany e? Aa, aleo kosa mba amin'ny manaraka mieritreritra an'izany ka! Ahoana kosa e? Fa raha mba tia tokoa izao ialahy an, dia entin'lah miala sasatra kely aho mba miova rivotra. Mba be fihantana aminy ity malalako ity ka Io marina moa moa. Fetra a! Sady za koa leo be mitakosona amin'ny fianakavian'i Manoa. Sady leo be amin'ilay ametrahany fanontaniana momba ny fiarahantsika. Zany? Raha ny sitrapoko aza dia tsy aty Antananarivo tsika no mipetraka fa leo miresaka amin'ireo olona mahafantatra an'i Manoa ireo mihitsy aho. Eny ary ao fa hodinihana izany re. Mba aza atao ela moa Fetra. Eny hoa. Zao an, zany eo ihany an, fa nanafatrafatra mafy tokoa ange hoa i Neny Beravelongoro hoe mila manasa olona anankiray ianao farafaharatsiny an, hampisy vahiny foana ny hotely maty sy ahitany ny vatana vaovao hampidirana fanahy ho an'ireo vahiny VIP e! Tsy adinoko re izany e! Saingy tsy hitako fotsiny izay azo saina akany aloha hatreto a! I Tovohery sy Ilo kosa anefa nandritra izay fotoana izay. Mba betsaka koa le asa androany ka. Efa ho amin'ny firy ve rangahy vao tafavoaka ny toeram-piasana? Oay, ary andraso tokoa aloha andefasana message aloha iny sao mitaitaina eo e. Zay. Hum, dia aleo velomina amin'izay aloha ny moto dia hamonjy fodiana ko. Ary mba lasa aiza foana re ity tovovera mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Efa tamin'ny firy izy no nilaza fa niala tany am-piasana teo dia hatramin'izao koa ve dia mbola tsy tonga aty an-trano ihany? Oay, ary misy numéro miantso anà aty fa andraso e! Allô? Salama tompoko? Eny tompoko? Za vadiny ity miresaka aminao ity ka. Misy inona tompoko? Ah! Ahoana tsara? Nifandona tamin'ny camion be ny moto nentiny. Dia aiza izy amin'izao? Lanitra! Marain-ty ny andro. Maraina tsy eo anilan'ilay olona tena tiako sy mamiko. Iray volana tokoa mantsy izay nahafatesanao ry Tovohery a! Iray volana nilonako tao anaty ranomaso sy alahelo. Fa. Nahoana re no tena ilaozanao ry reto aho e? Nahoana? Be dia be ange ny fikasana sy nofinofintsika mbola tsy tanteraka ry Tovohery. Dia mba mahita ihany ve ianao any amin'izay misy anao any? Mba mahatsapa ihany koa ny alaheloko. Aleo angamba hiarina tete hikarakara vatana fa raha misy mahita amin'izao angamba dia lazain'ny olona vavy ny vocal ka. Sady handeha hiantsena fa tsy misy sakafo azo karakaraina intsony mihitsy ao. Hiverenantsika ho any le kiraro teo rehefa mipoaka izany zavatra andrasan'lah izany a! Sao dia ho tian'lah fanina fotsiny eo indray. Eny hoa, ianao ity ry Marina a! Ary ananana ve aho tsy efa mba novidiako an-dry iny fa tena lany vola be nge hoa tsika tamin'le fialantsasatra tany La Réunion teo kosa e! Eny indray ary ko! Manoa! Manoa! Ary mody tsy maheno mihitsy an! Sady lasa niova be ange akia ndry izany e! Tena saika tsy fantatro marina! An? Iza moa azafady? An zay! Za kosa ve ke dia tsy tadidin'dry an! Inona ary ity manary namana ity? Toa tsy vahiny amiko tokoa aloha ilay endrika e! Ary mety ity izany ilay hoe ilo? Ndry koa za mody hanaovana cinéma kely dia mikoropaka ery! Amin'ny fomba ahoana moa no anajonoako an-dry ry bestiako a? Za moa akia mba gagako! Inona akia maharesaka elaela tsy hita izay a? Humm tsy misy akia! Izao mba mandehandeha miantsena izao. Izany e! Oay, ity tovolahy anilako ity tokoa akia ny Fetra, olon-tiako vaovao. Olon-tian-dry vaovao? Eny oa! Faly mahafantatra anao ary tompoko. Bonjour. Tonga dia andraso ao anaty fiara lesy za fa hiresaka kely vetivety amin'ity namako ity an. Ok chérie a. Inona loatra ary no resahan'izy roa vavy eo no dia efa ho antsasak'adiny mbola ao ihany e. Lasa mihitsy aloha hampanenona klaxon mihitsy ka. Sady ry zalahy koa manaikitra be an'ilay resaka parking-ko. Iny kosa efa nivoaka tao ka. Mba naharitra koa ny resakareo roa vavy tao ka. Marina moa ry Marina a. Ka hitan'lah, iny sipa iny ange kay lesy le naman'i Manoa tena akaiky azy mihitsy e. Dia tsy afa-niala mihitsy aho. Sady kala koa aza kay mampalahelo be ko! Maty tam ray volana ange hono ny bandy olon-tiana e! Angaha? Tena mampalahelo ky izany e! Ny tena nampahela ny resakay teo an, dia ny resaka momba an'le hotely maty zay. Ay! Ry Marina, de de ahoana hozy izy ka? Hum, mbola nomeko fotoana aloha izy handinihana kely. Fa sûr an fa hanaiky izy. Tena nifankatia be ange izy sy le hoe Tovohery e! Hay ve? Eny e, dia enga anie e! Amin'izay mba afaka adidy amin'i MB Ravelongory tsika. Tsy misy arakaraka intsony koa e! Aza adinoina fotsiny ny miteny azy amin'ny fahatongavan'io tovovavy io any raha akany tokoa izy an! Ohatra e! Dia andraso ilazako koa Ramanitra satria mino aho fa mety haningaina ity sipa kely akaman-dry ity an! Ikala kosa aloha dia tena mahafatifaty an! Izany ho'a ko! Oay! Nanaikitra angamba lesy ny trondro fa io iry fa mandefa message an! Izany ve? Dia aza adinoina ny mitondra invitation omena azy an! Tsy ho adinoko ka! Marina mafy raha saika tsy tadidiko ny lalana mankaty amin'ity tranon'ity sipa ity an! Efa mihalefy tsikelikely koa angamba ny fahatsiarovan'i Manoa ato an-dohako. Aleo koa hiala any fa mampivadika atidoha fotsiny ka! Ty angamba ny sonnerie. Mano, mandrosoa kia. Ino? Manahoana ndry? Salama tsara. Aleo aloha kia za hisintona kely faraparany an'ity sigara ity dia miditra. Ao ary e. Fa hay ve ndry ity koa ka lasa mifoka sigara e? Maty aho. Hay moa Mano tokoa tsy mifoka sigara. Aleo hazavaina aminy toy ny nanazavan'i Fetra an'i Manoa tamin'ny voalohany fotsiny ny zavatra rehetra dia inoako fa ho resy lahatra io e. Efa nieritreritra tsara izany dry? Efa vonona tsara? Ie, fa misy fanontaniana vitsivitsy tiako apetraka fotsiny kia. Ty ary ny frais anao e. Ah, misaotra tompoko. Dia misaotra indrindra. Oh, aiza ny aizina marina? Mamirifiry be koa ny hatsiaka. Hum, ririnina koa moa ny androko. Sady efa ho amin'ny 11 sy sasany alina ange izao e. Tsy maintsy tonga alohan'ny amin'ny 12 alina aloha sy manoratra izany dia tsy hahatratra an'ilay kara mihitsy. Ary aiza koa aza izay kara eto? Toa tsy misy n'inon'inona akory aza eto fa tapitana eto fotsiny ko. Ary sao dia mba diso fanoro kosa ary Manoa e? Sa sanatria mampiesona? Andriamanitra ô! Iza koa izany mikitika ny soroko izany? Andriamanitra ô! Iza koa io? Oay, tena azafady re raha ohatran'ny nanaitra anao aho e. Efenao niala ny taxi teo no nantsoiko moramora fa tsy nahay mihitsy ko. Tena saika tapaka marina ny lalan-drivotra. Miala tsiny re e. Manitra aloha no anarako e. Hay, faly mahafantatra. Ny ahy kosa Ilo. Hay, hay, dia izaho koa faly mahafantatra an'i Ilo ary e. Raha mba fantatrao mantsy ry Ilo fa kisendrasendra ange izao fihaonantsika izao fa efa tena tetika vao lamin'i Nenibe Ravelongory e. Raha mandeha araka ny tokony ho izy izany ny zava-drehetra, dia afaka andro vitsivitsy eo dia miara-mody amin'i Diana, satria ny vatan'Ilo no atao fitoeran'ny fanahiny. Oay e! Mahafinaritra be tokoa kay aty ivelany aty izany ry Tovoera. Tsy efa miteny anao moa aho. Ary avelao aloha ary aho mba hiankinankina eto an-tsandrinao eto e. Mangatsiaka anefa eo fa tsy mafana toy ny taloha intsony e. Tsy maninona ka. Toa tsy tiako hifarana izao fotoana izao kanefa efa kely indray izao sisa dia amin'ny 3 ny andro. Aza mbola mieritreritra an'izany amin'ny 3 re izany ianao fa araraoty tsara fotsiny na iray segondra aza. Fa hono ary Ilo? Nandoa vola tokoa ve izany ianao nakaty sa? Aa ka, tsy mbola nisy resa-bola aloha hatreto na niharihary aza e. Fa inona no mahatonga anao hanontany an'izany? Dia inona fotsiny izany ka a? Inona no tombontsoan-dry zareo mitondra anao aty sy manao an'izao rehetra izao? Dia asa reko. Fa na izany na tsy izany aza ange ry Tovery, tsy ho voavidy vola mihitsy ny fotoana tsy manam-paharoa ohatr'izao e. Hatramin'ny oviana teto ambonin'ny tany moa no nisy an'izany hoe hotely mikarakara fihaonana amin'ny maty izany hozy ianao ka. Ka na ohatrinona na ohatrinona no takiany dia ataoko izay hanefana an'izany e. Mitandrema ihany nefa sao dia manaotao foana e. Toa misy zavatra tsy matiko lolo izany mantsy. Hay ve ny lolo koa ka mba maty lolo e. Raisinao ho toy ny mivazivazy ilay izy kanefa tena matotra ange miteny an'izany ry Ilo e. Mila mailo sy mitandrina foana ianao. Eny izay ary e. Oay! Ary inona koa izany? Ohatran'ny hoe karazana alarme izany, fa nisy inona ary? Oay! Dia misy olona manao akanjo mainty mirebareba misy sary tokoa reny, reny. Oay! Nenibe Rafelongory ity manantona antsika ity. Nenibe, fa misy inona? Mifandrafandra be fotsiny izy marina. Hay, hay, tena mavesatra be izany lohako izany. Fa naninona moa? Oay, ary mifatotra ange izany tongotro sy tanako izany e. Marina raha tsy ilay nofiko tamin'izaho vao tonga iny ity tanteraka ity. Tena maizina tsy ifankahitana koa ato izany ka. Raha tsy nisy an'ireo labozia manodidina ahy ireo izany dia tena hoe maizikitroka. Dia misy faribolana mifaritra koa kay ao amin'ny gorodona misy an'ahy. Dia misy kintana ao anatiny. Andriamanitra ô! Fa ataon'ireo inona ary aho e? Ary misy olona manantona izany. Sady maromaro mihitsy raha ny fandrenesako azy. Ireo olona vitsivitsy manao sarotra indray ireto dia Nenibe Ravelongory. Nenibe a! Fa maninona no ataonao an'izao? Tsy namaly izy fa nigonongonona fotsiny indray. Amin'ny 12 ora alina katroka izao a! Tonga ny fotoana anaovana ny fombafomba. Fa fombafomba inona kay? Tsy misy arako ange izany tompoko e. Manitra, manatona aty ianao hanatanteraka ny fati-drà. Manitra? Iny tokoa fa nanatona ilay olona manao akanjo mainty mirebareba anankiray dia nanala ny sarotriny. Oay, toa manitra tokoa. Manitra? Fa ahoana izao? Mpamadika raha ianao. Devoly velona. Ho ataonareo sorona ho an'ny fikambananareo izany aho? Tovovavy tsara tarehy ohatr'izao kosa ve dia ho vonoina ho atao sorona fotsiny e? Ampidirana amin'ny fanahin'i Diana Olitiako no tena ilavana anao ry Ilo a! Izany e! Efa ela no niandrasanay tovovavy ohatranao izao haka aty hamelona indray an'i Diana. Ka eh! Ho tanteraka izany androany. Ary afaka hiriry eny amin'ny tontolon'ny velona indray izy. Izany hoe ho ataonareo fitoeran'ny fanahin'i Diana izany ny vatako? Dia ny fanahiko izany mankaiza? Manaraka ny tovovero olon-tianao ka, any amin'ny vary tsy mifody. Tsy vanona rangahy ianao a! Tsy vanona! Aa, ze filazanao azy ihany e, zay! Raha azoko tsara ange izany dia nataonareo an'izao koa Manoa e! Matoa izy lasa niova be ohatran'iny, sady lasa niaraka tamina lehilahy hafa vetivety tao. Araka ao tsara aa! Ny vatana no azy a! Fa fanahin'olon-kafa mihitsy no ao anatiny. Fanahin'ny olon-tian'ilay tovolahy antsoina hoe Fetra. Ary tsy ho ela dia ohatran'izany koa no hahazo anao. Andray akia ry Manoa. Ah, hum. Eh, ela be izany fa ataovy e! Ety ny antso dia ataovy ny fati-drà. Anatao kely eo amin'ny hato-tananao an, sy ny azy dia tetevo ato anatin'ity karazana vera ity. Eh, aiza ary e? Andraso. Hum, zay. Ah, ny anao sisa izao ka. Ah. Mesoratany rangahy ianao a! Mialà hoa! Akay! Afaka ny haninona eo tsony e, an? Tsy tanana handrangotra, tsy tongotra hitsipaka. Andraso, ah. Ty ary Nenibe Ravelongory a, ty, ah. Eh, ah, omeo ahy ilay volon'ny ramatoa kely Diana e. Ah, ah, reto ary, reto, ah. Oay, nampiretin'i Nenibe Rangory ilay raha sy volo teo dia mirehitra mangamanga ohatry ny gazy. Dia io fa miverina migonongonona indray izy. Oay, ary nandrivotra be tampoka teo ange ny tato an'efitra e. Mitady ho fantatra amin'ireo labozia. Dia io fa misy tsanganana tovovavy mijoro eo afovoan-trano. Io ve izany ilay hoe Diana? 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 Tena Diana io ry Nenibe Ravelongory a! Andriamanitra ô! Manatraka ny lohany izy dia misy karazana setroka mainty mivoaka avy ao am-bavany. Mizotra maka aty amiko ange ilay izy izany e! Sady aty am-bavako mihitsy. Vonjeo e! Marenina, marenina fa tsy misy haheno ny antso vonjy-tiako eo e! Maneke fotsiny rehetra! Ohatray, ary iza koa no manembatsembana ny fombafomba iny e? Kely sisa marina tsy hahatafiditra an'ilay setroka aty am-bavako. Fa iza ary ilay nitolona an'i Diana teo e? To, to, Tovohery? Tovohery tokoa io mitolona manakenda an'i Diana io. Hay moa mbola ety an-tanako tokoa ilay famantaranandro no mampifandray azy amin'ity toerana ity sy ny tontolon'ny maty. Ataoko maivoko ity anio. Mitetika ny haka vatam-batoko. Inona ary Nenibe Ravelongory no tokony atao a? Akapokapoka ilay fanahin'ilay tsy manjary eo eran'ny trano ange ny fanahin'i Diana a! Ee, ka afaka mandraoka fanahy tokoa ange aho fa mahatahotra aho sao dia ho voaraoka hatramin'ny fanahin'i Diana dia tsy mety amin'ny fombafomba ataontsika ko. Ka ho jerijerena ohatr'izao fotsiny kosa ve izany a? Oay, naka zavatra tao anaty vatakely Nenibe Ravelongory dia nataony tao anatina karazana vera iray indray. Mety volon'i Tovoera angamba ireny fa ilay vatakeliko ilay nalainy teo. Ah! Andry kiaka ô! Potaka izay dia mipitika sady niraikitra teo amin'ny rindrina ohatran'ireny hoe misy mitazona ireny Tovohery. Oh! Oh, hay marina! Tsy afaka mihetsika intsony aho. Toy ny hoe misy tanana misintona any anaty rindrina izany. Kay! Kay! Very ah! Vonjeo ah! Vonjeo aho Tovohery ah! Efa miezaka manohatra ihany ary fa tsy mety ah! Ary nanjary faible be nge Diana zandriny be eh! An! Sa le izy nitolom le Tovohery teo an! Eh, eny e, lasa narefo tokoa aloha izy kanefa ka tsy afa-mihemotra intsony ange tsika e! Tsy maintsy atao anio dieny anio ihany ny fombafomba. Hay ka tohizo ary ny nenibe a! Raha tsy ahiana hisy fiantraikany ratsy aminy dia tohizo e! Ka aleo andramantsika sao dia mba mety ihany e! Indray fa nijoro ilay Diana dia nanatraka ny lohany ohatran'ilay teo. Dia iny fa mivoaka avy any am-bavany indray ange ilay setroka mainty be e! Tsy avelako ho viravirain'ireo izany ianao ry Ilo a! Izany fa mitady Votsotra ny tanako dia dia ny tongotro koa. Ry Mandro ô, tena tafatsofoka ao am-bavako izany karazana setroka mainty izany. Tompo Jesoa ô! Zay fa afaka. Avelao aloha rangahy ny vadiko a! Ety e! Ataovy amin'ny fanaovana azy ihany rangahy io fanahy tsy mahay mipetraka io ry Nenibe a! Ataovy mihitsiny! Hein! Jereo fa efa kely sisa no tsy nahavoafindra ny fanahin'i Diana tao amin'ily nefa nitolomin'ilay tsisy saina io indray izy. Tonga dia alaivo ilay famantaranandro eo an-tanan'i Ilo e! Eh, dia poteo fa raha tsy diso aho dia iny no ahafahany miseho ato. Aleo hitsakitsahana mihitsy ity ry Nenibe a! Zay! Zay! Potika tsisy noraisina intsony. Oay marina! Tena tsy mahatsiaro tena marina Ilo. Dia sanatria voafindra ao anatiny tokoa ve izany ny fanahin'i Diana e? Oay! Ary toa mihamanjavona tsikelikely koa ange izaho izany e! Ny tongotro dia avy eo ny tanako. Mino aho! Mino! Mino! Ino fa nanjavona ilay kala? Oay, ary me manjavona koa nge Diana zandry nenibe e! Nenibe a! An? Ee, aza mikoropaka ianao e! Ee, ohatran'izao mihitsy ny tena fandehany ka! Manjavona tsy hitantsika ilay fanahiny satria efa ao anatin'ilay vatany vaovao. Sûr amin'izany ve ianao ry nenibe a? Eh, tena sûr mihitsy aho ka. Oay, iny fa nitraka tamiko ilo. Sa moa efa Diana izy amin'izao? Diana, Diana, ohatran'ny tsy miteny tsy mivolana ange izy izany ry nenibe e, a? Eh, eh, aza mikoropaka hoa ianao fa efa ohatran'izao mihitsy no tena izy. Ka tsy miteny izy. Eh, afaka andro vitsivitsy eo izy izay vao mety hiteny tsara. Izany hoe mbola mizatra an'ilay vatana vaovao sy ny tontolo manodidina azy izy aloha e, mandritra an'izay fotoana izay. Ay. Aorianan'izay aza dia mety mbola hisy fahatsiarovan'ilay tompom-batana taloha tavela ao anatiny. Izany hoe hanjavona tsikelikely aloha izany e, manaraka ny fotoana eny ihany re e. Oay! Faly be aho. Ie, izany. Eh, niverina ihany marina ilay olon-tiako tsy foiko. Aa, tena misaotra betsaka ry Nenibe Ravelongory a. Misaotra. Ie, aza be koretaka eo fa boray ny fatorany dia eto any an'efitra izy haka iny e. Eny ary e. Dia rahoviana izany izay no afaka mody ry Nenibe a? Eka na rahampitso dia rahampitso ihany aza dia efa afaka mody e. Ay, ao ary aloha ianao bataiko ry Diana a. Oh, aiza ny hafaliako e. Efa ho herinandro mahery izay no nodianay avy any amin'ny hotelin'ny maty. Nefy dia anah ty mbola tsy niteny tsy mivolana ihany. Ny masony foana no vandravandrany sady ohatr'ireny hoe olona very fanahy ireny. Hum, andraso aloha omena sakafo sao dia noana ary malalako. Ah chérie a, manao ahoana ry ato? Dia maninona hoa zany tsy valin-dry mihitsy e, hein? Manitra ihany ange hoa ty e, le olon-tian-dry ky ry Diana a. Hum hum, ao fanana ve aloha ndry e a? Efa reto vitako reto tsinona ny sakafo harivako. Lasa, aleo tetehako madinika amin'ity antsy ity le hena fa ndry mantsy ohatran'ny mbola tsy mahavita mandrirotra henako. Zahay ao amin'izay, ao moa hoe ao an, sokafy tsara ny vava. Zay dia tsakoy amin'izay e! Oay! Nitodika moramora taty amiko Diana sady nibanjina ny masoko. Diana, za ihany ange ho aty e! I Manitra e! Manitra le malalanao. Dia iny fa nisafoany moramora ny tarehako. Ah! Mety izay angamba vao tena hoe niverina ny saina e! Diana, oay, faly be aho, faly be aho fa afaka niara-dalana amiko indray ianao hamakivaky an'ity fiainana ity. Diana, Di, ay! Maty aho! Ay! Nalainy kay ilay antsy avy nampiasaiko teo dia avy hatrany dia natsatony tamin'ny tendako. Tena mijinika tsy tana ny rà. Diana zany ny anarako letsy vaniny ity fa ilo a! Ilo! Mazava! Ie. Tsy tomombana hatramin'ny farany ny fombafomba nataonareo e! Eto vao tena mitohy ny tantara. Iny fa nitsirara tamin'ny tany. Mety maty angamba fa nitsinika izay tsisy ny rà. Mpamadika tsy vanona. Nataoko fa mba namana kay nentiny hamandrihana ahy fotsiny ny mody nisehoany nalefaka tamiko. Misaotra an'Andriamanitra tokoa aloha tsy tafiditra tao anatiko tanteraka ny fanahin'izany dianà izany e. Raha tsy izany angamba dia efa naman'ny maty aho ohatran'izay. Mety noho ilay tovohery nanoritra mafy ny fanahin'i Diana angamba dia narefo ny fanahiny. Niampy an'ilay nitsoko ny anaran'i Jesoa Tompo ny mbola tsy nahatanteraka an'ilay fombafomba nokasain'i Manitra sy Nenibe Ravelongory ary ireo mpanaraka azy. Eny e, mety saika tafiditra ihany angamba satria tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho nandritra izay fotoana niverenanay avy tany amin'ny hotelin'ny maty izay. Ohatran'ny hoe mangarangarana avy ato anatin'ny vatako fotsiny aho fa tsy afaka nanao n'inon'inona. Ary toy ny hoe niatrika ady anaty izany koa. Midika izany fa mivoaka ho mpandresy aho matoa niverina ho tompon'ny tenako ohatr'izao indray. Dia inona tokoa re izany no ataoko hoe hanao inona sa handeha aiza? Manole ihany mba namako efa vatany fotsiny sisa fa ny fanahiny efa tsy izy intsony. Ny fanahim-badiko indray tsy hay na levona mandrakizay na mbola any ihany. Dia sanatria tokoa ve? Tena niady ho ahy hatramin'ny farany ilay malalako. Tena hoe hatramin'ny fara-fofonainy. Toa very aho. Mbola malahelo anao mafy aho. Fa nahoana re no tsy nety afa-tsy anao ny foko e? Hmm. Tapaka rangahy ny hevitro fa tsy maintsy ravako io hôtelin'ny maty io na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Mba tsy hisy olona hijabaka ohatran'ahy sy manoa intsony any. Nefa amin'ny fomba ahoana anefa? Ilay toerana tsy hay hoe aiza ho aiza marina. Sady mbola mila billet ihany koa vao afaka mandray an'ilay car be. Sady isaky ny enina herinandro hono vao misy fitaterana makany raha ny nambaran'i Manitra. Humm! Eny tokoa. Hay tokoa moa ka client na koa mpikambana VIP Manitra. Inoako izany fa mbola misy billet na invitation mandehandeha ato amin'ny ato ka. Andraso savaina. Humm! Tsy misy ety ambony latabatra sy étagère ety ka. Ary aty anaty frigo. Nefa n'inona ato moa e? Andriamanitra ô, inona le ity loza hita amin'ny masoko ity e? Toa, toa lohan'olona anaty bocal! Ah! Ary loham-behivavy raha ny fandinihako azy. Marina mafy tsy lohan'ilay olon-tian'i Manitra antsoina hoe Diana io! Dia koa misy bocal iray hafa. Andriako io! Marina mafy raha tsy rantsan-tanana ireto mifangaro amin'ny ranon-javatra mampitsingevana azy ato anatiny ato ireto. Efa voa hatramin'ny sainy koa angamba ilay zalahy io ka. Ary sao dia ato anatin'ity vata sary ihany ity? Akanjo miloko mainty aza ny tato. Marina mafy raha tsy ilay akanjo mirebareba misy sarotry mainty nanaovany tamin'ilay fombafomba ity mivalona ato ity. Dia tsy koa ilay antsy nanaovany ny fati-drà. Mety volafotsy angamba izy izany. Ary ny ato amin'ity vata sarihana ambany ity? Ah, misy vata kely koa ito. Ndraso e sokafana. Ary tena billet mankany amin'ny hotely maty ireto ireto ato anatiny ato ireto. Karatry ny fahafatesana moa izany e. Fa milokom-bolamena fotsiny. Izany hoe io ilay maha VIP azy izany. Ho avy aminao ny tsy mety ry Nenibe Ravelongory a! Tsy hamaly ratsy ny ratsy aho fa izay sahaza amin'ny mpamosavy toa anao no havaliko aminao. Fa mialohan'izany rehetra izany angamba dia handalo any amin'ny mopera aho mba hisiomanan'ny nofoko sy ny fanahiko tsara amin'io asa ho atrehako io. Mba nanahoana ary izay kala ilo any? Mety efa lasan'olon-kafa izay any ny vatany. He se e! Se efa randry sy nenibe Ravelongory any re f'efa vita aloha izay ny adidinay. Ary iza koa izany mandondona ao izany? Andraso hoe jerena a! Oay! Tô. Ie, za tokoa ty! Ilo fa tsy olon-kafa akory. Fa olon-kafa ahoana koa moa ki ry Ilo a? Sao dia heverinareo fa tsy fantatro aza ny tetikareo e! Tiako nefa ny mampahafantatra anao na iza ianao na iza ao anatin'ny vatan'io namako io fa tsy nahomby ny famindrana nataon'i Nenibe Ravelongory. Ary aza matahotra fa tsy maintsy tafaveriko ao anatin'ny vatany ny fanahin'i Manoa namako e! Zay! Vao avy niteny an'izay marina izy dia lasa niritona nivoaka. Ilo a! Ilo! Ohatrizay? Fa iza ilay niresaka taminao teo ry Marina a? I Ilo ry Fetra a! Ilo? Ie. Fa angaha moa tsy efa tokony fanahin'ilay olon-tiany manitra no ao anatiny e? Dia, dia tamin'ny fomba ahoana koa no nahitany ny tranontsika ka? Tsy tanteraka hono e! Izany no lazainy teo. Sady nanao fara-teny be ange ny anao vavy e! Sao dia mba tokony henjehantsika azy iny sao dia hamoa-doza any. Hum, velao any fa inona koa no mba vitan'izay tovovavy kely anankiray iny e, sy ianao koa. Dia efa tavela eo izany ny invitation ana mariage tokony homena anazy ko. Avelao any e. Aleo indray ary aloha omanina ny cocktail de bienvenue Yves Mboay fa misy vahiny tonga ireto e. Tonga soa aty amin'ny hotelin'ny maty re ry anakisany ô! Ary iza hoa le manao sarotro mainty e? Eh! Mandidy anao aho hiseho endrika rehefa miresaka amiko a! Ohatray! Fa toa ilaozana mihirihiry fotsiny izato izy e! Zany ary le ramatoa be mpamosavy tsy vanona ity tatazo a! Hay! Inona izany fafazan'ity tamin'ny tarehako izany? Hay! Maty ahy e! Raha ny voasiny indry le ramatoa be ty a! Hay! Tena mitsovaka marina ny tarehako! He! Maty ahy e! Mbola aiza anefa ny hanjo anao e! Aiza moa le antso fanaovana sorona teo? Zany koa ary tatazo ny tsatoka azy any am-bava fonao e! Eh, tsy vanona maty asa faingana! Maty ahy e! Iny fa tonga dia nitsatoka teo amin'ny fony. Lo sy marina fa nisoka-bava be Nenibe Ravelongory dia feno zavatra maintimainty be nivoaka ny vavany. Marina raha tsy fanahy ratsy ireny! Sady maromaro mihitsy. Niisa fito angamba izy teo farafahakeliny. Dia iny fa nirehatra ho azy teo toa ireny nodorany ireny ny vatany manontolo. Maty ahy e! Kay, hay mbola nandehandeha tany ireto biby mainty be anankiroa ireto. Hay, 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 kala mainty maso angamba ity mandrangotra be ity. Kay e, kala mavo ilay manaikitra ny tongotra. Hay, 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 inona re no ataoko e? Tsatohako an'ity ihany koa rangahy ity fatim-biby sampiny ity a! Inona ity? Iny fa va. mifandray izany ireto na akoho kambana ko. Ohatray marina. Ary toa reto mihazakazaka manatona ahy reto indray koa re ireo olona manao akanjo mainty be mirebareba e. Hay! Ohatray, ary toa mihovitrovitra be koa nge izany trano izany e. Marina raha tsy ohatran'ireny misy horohorontany ireny. Ndray, tena nitresaka daholo ny rindrina sy tany. Lasa nisy lavaka be manelanelana anay. Andeha hivoaka tato e! Tena henjana ity marina. Nitresaka ohatran'ireny misy volcano ireny ilay toerana misy an'ilay hotely ny maty. Tena telin'ny afo any. Hoy, iny fa nitombina moramora. Dia nisinda ihany koa ny zavona. Andriamanitro ô! Hoy re, ary fasana fotsiny ange izany manodidina azy izany e! Loza ity marina mafy marina! Tena tsy mampino. Tonga ihany ity marina ilay andro malaza a! Tsara tarehy ery ilay malalako anatin'ilay robe mariazy fotsy manjopiaka. Odry! Marina a! Fa maninona ianao e? Toa ohatry ny nandetoka tampoka izany. Chérie a! Chérie, anjaranao nge zao ny manonona voaly sy mampiditra ny peratra amin'ny rantsan-tanako e! Marina, Marina hoa fa fa maninona ianao? Fanina be ary fetra a! Ay! Marina, Marina, ampio re olona fa nitambototra ny vadiko a! Marina, Marina hoa! Marina, Maheno ve ndry e? An? Maheno aho ô? Marary be ny lohako. An? Fa aiza? Aty amin'ny hopitaly re ianao e. Safotra tampoka tany am-piangonana ianao dia tsy maintsy noentina taty ko. Tany am-piangonana? Ie, nandritra ny fanamasinana ny fanambadiantsika e. Aa, Fetra. I Fetra ianao e? Ie, za ihany re ty e, Fetra. Fa hiarina ho aiza ianao ry Marina a? Tsy sakananao ny lalako ry Fetra a. Tsinontsinoko ianao, fahavaloko aza ianao. Tsinontsinona ahoana moa fa tsy azoko mihitsy ange izany lazainao izany ry Marina e. Tsy Marina anao izany koa ny anarako fa i Manoa. Manoa? Tena tsy tsy azoko. Rehefa tsy azoko koa dia mibotsina e. Fa ho aiza ianao ry Marina a? Marina! Marina hoa! Dia ho afoko fanindroany indray kosa ve ianao ry Marina a? Aza ilaozanao aho ry Marina a! Mahantra ange aho raha tsy misy anao e! Marina a! Marina hoa! Oh Marina, Marina, Marina oh! Ianao efa marié e! Efa lasa mpanambola ianao Marina oh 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 Marina e! Dia izay aky ny nitranga tamin-dry Manoa. Tsy haiko raha iny vohitra nisy ahy iny ilay antsoina hoe Ambondrombe na Anjanahary na inona fa nandeha tongotra efa ora maromaro mihitsy ange aho vao nahita tanàna kely e! Tena henjana izany marina mafy! Raha azoko tsara ange izany dia rava ilay hotely maty e! Eny akia, rava. Ary inoako fa ny fahafatesan'i Nenibe Ravelongory sy ny naharava an'ilay hotely no nampiverina tamin'ny laoniny indray ny fanahin-dry sy ireo olona marobe tratran'ny vela-pandrika tany. Tena izay tokoa, satria raha ny fitantaran-dry teo dia fotoana fohy taorianan'ny naharava an'ilay hotely no tsy nampahatsiaro tena tampoka ahy sy nampiverina ny saiko indray ka nahatonga ahy ho i Manoa fa tsy i Marina intsony. Fa tena misaotra akia a! Raha tsy ndry angamba dia very fanahy mbola velona ara-bakiteny aho, satria noroahana tao amin'ny vatako ny fanahiko. Tsy misy isaorana akia izany Manoa a! Izay ange akia ny maha mpinamana ny mpinamana ho ahy e! Fa hono hoa, nanao ahoana tokoa moa akia izany Fetra? Any izy any. Toa hoe lasa adala mihirahira tsy hay tsy hay eny an-dalana izany hono noho ny fahadisoam-panantenana. Izany ve akia? Mampalahelo akia izany ko. Ny hadalaniko. Fa efa rava aloha iny ilay hotely maty dia izay no zava-dehibe e! Rava! Eny akia, fa izao akia izaho vao mahatsapa hoe tena tia tena ihany tsika tsy namela ny fanahin'ny olon-tiantsika tsy handry am-piadanana. Ie, aleo atao ho ampy antsika ny fahatsiarovana mamy niarahana tamin'ny olon-tiantsika ireny fony fahavelony. Aza mikaroka zavatra ankoatr'izay. Izany tokoa akia e. Renao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Hotely maty fizarana faharoa. Diam-penin'ny boky Gérard Rabemanantsoa na Idobina. Sinezy no manitra, Antsaravaka no ilo, Faly no Hery, Niravo no Manoa, Rakoto no Fetra. Ary Hanjarivo no Nenibe. Nandray feo, Roland Ramanantsoa, nanatontosa, Bruno Rakotomalala.